Ny jotorin-santia, ny vidy volamena, manolotra anao ny logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny logité. Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Chic de Fabiola, la référence de la mode africaine. Manolotra anao, le JT. Total vous présente le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Ny shampoing vaovao Velnic dia mampalama sy manalefaka tsara ny volonao. Tsara volo lalandava miaraka amin'ny Velnic sy ny le JT. Spaghetti Primo, vita amin'ny vary mazava fantina. Sady vaovao, tsara no tsy miray. Spaghetti Primo, manolotra anao ny le JT. Biscuit crémy, double saveur, double plaisir. Miama dia mitadiny tsara trano ary manolotra anao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokony vaovao miaraka amin'ny Orlac. Soranao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao ialanatsy ny fatapahana no ny fanatsarana ara-teknika ny lohatenim-baovao izay narahantsika teo dia ny fanambarana ny datim-pifidianana navoakan'ny gouvernemanta ny maraina teo izay datim-pifidianana ho filoham-pirenena izay fantatra fa ny 7 novambra 2024 ny fiodinana voalohany amin'ny izay fifidianana ho filoham-pirenena izay ary ny 20 ny volana desambra kosa ny fiodinana faharoa raha misy naroso herinandro izany raha oharina amin'ny daty voatondro ny lalam-pandrenana raha araka ny lalam-pandrenana hatrany dia tokony mametra-pialana ny 7 septambra ny filoham-pirenena raha toka mbola ilatsaka hofidiana ho an'ireo antoko hafa indray dia tsy mbola lara-pahamiana izany fifidiana filoham-pirenena izany ho izy ireo raha toka tafaresaka tamin'ny ora miarin-jatovo sy misa razafin-jatovo. Tapaka nandritry ny filan-kevitry ny gouvernemanta ny tanterana teny mahazo arivo androany maraina ny daty hanatanterana ny fifidianana filoham-pirenena eto amintsika ny 7 novambra 2024 ny fiodinana voalohany amin'izay fifidianana filoham-pirenena izay ary ny 9 ny volana desambra ny fiodinana faharoa fifidianana melony fotoana ihany izany raha jerena ny voafaritry ny alalam-pandrenana jerena ny makasika ny fanomanana ny fifidianana be ny resaka ary lava ny fanjanina rahampirenena tsy azo lalovana ary ny hevitry ny besiny maro tsy maintsy horaisina ka tiako mampafantatra ny vahoaka malagasy fa iroso ny fifidianana atsika efa ndazaiko mbienimbeny fa tsy maintsy miroso ny fifidianana atsika eto Madagasikara ary zay ihany no lalana afahantsika mamany olana mamany crise politique amin'izao fotoana zao petraka zao ny datim-pifidianana iroso atsika amin'ny asa rehetrarehetra andaminana ny fanomanana ny fifidianana iray amin'ireo daty natolotry ny voameram-pirenena mahalo tena misahana ny fifidianana ny seni ity daty navoaka ny gouvernemanta ity tazomina zany lay proposition zay nalefa ny seni tany amin'ny gouvernemanta manoloana izany dia milaza ny tsy mankasitraka ity datim-pifidianana atombotra ity ary tsy manao vandohan-draharaha izany fifidianana filoham-pirenena izany ireo antoko sasany eto amintsika amin'izy ireo dia ny fanarenana ifotony ny firenena no tokony ho tanterahana aloha tsy ahasoan'ny firenena malagasy ny fanaovana fifidianana satria ny crise miverimberina eny no antony sy mahita naovana fanorenana ifotony fifidianana tsisy filaminana tsisy fitokisan'ny vahoaka zay fifidianana atao eo ka manjary isina lonolony tsy dia mahavahany olana zay fahita hatramin'izay amin'ny firenentsika hevitra anankiroa lalatsaina anankiroa tsy mitovy reo ny anankiray miteny fa hoe tokony ataony fifidianana zao de zao
amin'io daty zay nomeny io zany a moreto mpikambana marobe a mpitarika toko marobe eto amin'ny tanindrazantsika de milaza aloha fa de hoe tokony diniana tsara fa ny fifidianana eny fotony no tokony atomboka aloha etsekilan'izay nankasitraka ny fanapahan-kevitra noraisin'ny gouvernemanta kosa ny antoko mapara izay efa niandrandra fifidianana melohany fotoana Mariana fara io daty nivoaka io dia tokony mametra-pialana farafahatarany ny 7 septambra 2024 ny filoham-pirenena raha toka mbola hoisany ilatsaka ho fidiana manaraka. Fa ho fikarakarana izay fifidianana izay ary. No tanterana ny tolakandro teo teny nanisana ny fandiniana ny tetika SASASEM na ny fanohanana ny fifidiana eto Madagasikara izay niarahan'ny CENI sy ireo mpiara-miasa ara-teknika sy ara-bola no dinian'izy ireo nandritra izany ny fomba izay hamenona ireo volambola tsy ampy entina anatanterana ny fifidianana eto amintsika. Ny tolakandro teo no nifandinika momba ilay tetika SASASEM na fanohanana ny fifidianana eto Madagasikara ireo mpiara-miombonantoka teknika sy ara-bola rehetra niaraka tamin'ny CENI mba ahafahana mijery sy mameno izay banga amin'ny teti-bola ny SASASEM izay. Mbola tsy fantatra hatreto ireo vola tsy ampy fa ny fantatra dia mbola misy banga ny an'ny malagasy ary mbola misy banga ihany koa ny avy amin'ny tetika SASASEM. Efa niresaka tamin'ny ministry ny teti-bola ihany koa moa izy ireo ka dia nampanantena fa anao izay ho afany amin'ny famenoana io banga io ny avy aty amin'ny malagasy fa ny avy any amin'ireo vahiny kosa dia mbola vao ampandiniana izy ireo. Tsara manamarika fa ny SASASEM ihany koa no miantoka hatramin'ny fifidianana solombavambahoaka ary ny fifidianana ben'ny tanàna. Nanamafy anefa izy ireo fa efa ho feno ireo vola anatanterahana ny fifidianana. Raha ny avy aty amintsika aty amin'ny ilany aty amin'ny malagasy zany dia izy ako namany efa hovoavaly olana rehefa azo ny accord de principe tamin'ny ministre ny finance fa ny avy aty amin'ny côté ny international zany no mbola mety eo amin'ny Antsasamanila latsaka kely eo mbola tsy feno kanefany zay le Antsasamanila latsaka kely zay miantoka ny 2018 sy ny 2019 no tanterahina ny maraina teo ihany koa moa ny fanaova-tsony fiara-miasa teo amin'ny CENI sy ny OP na etsika olo-pirenena entanina izay anampy eo amin'ny lafiny teknôlôjia mba hahamora ny fanatanterahana ny fifidianana. Fa dia miroso amin'ny fanatanterahana sy ny fanomanana izay fifidianana izay araka izany ny gouvernement tamin'izao fotoana izao isan'izany ny ministera ny atany izay mitana andraikitra lehibe ao anatin'izay fikarakarana fifidianana izay. Nambaran'ny ministry ny atitany androany fa nakelezany fepitaona dia mametraka tanjona hatrany ny ministera dia ny anomana fifidianana madio mangarahary ary ihany koa eken'ny rehetra misy araka izany ny paikady apetraka izy ireo entina anatrarana izay tanjona izay isan'izany nanomezan'ny ministra baiko ireo solotena mpanjakana rehetra manerana ny faritra mba hijoro ary tsy hiandany sy aka loko politika ho arahantsika avy hatrany fanampanazavana mikasika izay. Tsy ho voatositosika ny rivotra politika avatsy na roa fa dia mijoro tanteraka ao anatin'izay hoe neutralité tsy mitongilana ny atsy tsy mitongilana amin'ny aroa samy manana fantatra fa samy manana ny conviction politika ny tsirairay tsisy mahadiso zany olona tsisy conviction zany koa ratsy fa eo amin'ny sehatry ny asa-panjakana isika dia solotena ny mpanjakana any amin'ireny toerana misy tsika tsirairay avy any. Izay no afatry ny ministry ny atitany fa nisy ihany koa ny fanambarana izay nataony mahasovoiny États-Unis miasa Simone eto amintsika. Tsy manohana kandida manokana na iza États-Unis fa manohana kosa ny rindran-damina demokratika io nambaran'ny prakitra raha ny masoivo amerikana raha naneho ny hevitra izy momba ny raharaham-pirenena eto Madagasikara amin'izao fotoan'izao namafisiny hatrany kosa nefa ny fanohana ny États-Unis amin'ny fikarakarana ny fifidianana misy eto amintsika nanamarika ny fetim-pirenena androany ny masoivo amerikana eto Madagasikara ary isan'ireo nanatrika izany rojo ravaka miaro soa sy doda rajarinjado. Niompana tamin'ny fifidianana ny loha-hevitry ny fankalazana ny faharoa amby efapolo sy roanjato taona ny fetim-pirenena États-Unis tamin'ity taona ity. Izany no natao hanomezan-danja ny demokrasia izay soatoavina Amerikanina fa indrindra mifanaraka amin'ny toetra raha-pirenena misy eto Madagasikara izay anatin'ny fanomanana izay fifidianana izay.
We do not support any particular candidate. Tsy manona candidat manokana na iza États-Unis na ny fitondrana amerikanina fa manona kosa ny rindran-damina demokratika sy ny fametrahana demokrasia ka na iza aplatsaka fidina zany manaraka tsara an'izay fipetra momba ny demokrasia zay dia tohanana izay fanarahany azy zay. Democratic process correctly. Tsy maintsy misy hatrany ny tsy fitovi-kevitra hoy ny mpiandraikitra raha ny masoivo amerikana eto Madagasikara. Saingino amafisiny fa ny fanajana izay voalaza ny lalam-panorenana ihany no tohanany États-Unis. Nisy vanim-potoana somary enjakenjana ny raharaha dia nahatonga anay tsy maintsy niteny ary mety niteny tamin'ny fomba entitra ary indraindray fa hitako hoe mendrim-piderana ary ny fitondrana malagasy sy ny vahoaka malagasy amin'ny ankapobeny ny amin'iny niatrika an'izay atao hoe krizy kely nandalo zay atao tamin'ny fomba izay niatrehana azy ka nahatonga anay tsy nahatsiaro hoe mila miteny mafy na mila misisika ilaza zavatra akory fa vitanareo tanaty fomba mirindra sy milamina tsara eto aloha. Notsahivin'ny mpiandraikitra raha ny masoivo amerikanina fa manampy an'i Madagasikara amin'ny fanomanana ny fifidianana États-Unis. Porofon'izany ny iray faingoro tapitrisa $, mirotsaka ao amin'ny basket fund. Raha ny lafiny sosialy indray dia miisa 7 ny tetikasa vaovao natomboky ny USAID tamin'ity taona ity izay mitentina $200. Voatsela ihany koa izay no nisy ny fiaraha-miasa ara-tafika ka nandefasana tanora telo menada anaraka fiofanana amin'ny akademia miaramila ny États-Unis. Mariky ny fifandraisana matotra eo amin'ny firenena rotonto ireo ary isan'ny fotoana anamafisana izany ity fankalazana ny fetim-pirenena États-Unis teto an-dranomeny ity. Fa iny vaovao iny ihany koa no mitondra antsika any Roma any Italia. Atao anatin'ny bazilika ny Masita Piera no nanokana ho kardinaly ny Monseigneur Désiré Tsarahazana nosalorana ny satroka sy ny pretra mahakardinaly azy ny terany tamin'izany niaraka tamin'ireo kardinaly 30 hafa nanatrika izay sorona masina izay ny filoham-pirenena Eradonal Mampianina mivady. Ary Jesosy ny mpianany dia teny andalana niakatra ho an'i Jerosalema ary Jesosy nandeha eo alohany. Tamin'io toky sy andininy io izay voasoratra ao amin'ny evanjely Masinda Marka toko 10:2-3 no nitarihan'ny Papa François ny fandraisana ireo kardinaly miisa 14 vaovao. Fotoana izay natrehan'ny filoha Eradonal Mampianina mivady noho izany efa 20 ny volana Jona lasa teo ka taon'ny bazilika Masinda Piera tao Roma no nanatanterahina izany. Fanomezam-boninahitra ny Monseigneur Désiré Tsarahazana izay évêque ao Tomasina izay voafidy kardinaly vaovao eto Madagasikara. Misy olotena ny kontinanta rehetra eto amin'izao tontolo izao ireto kardinaly 14 vaovao ireto ary ny Monseigneur Désiré Tsarahazana irery no solotena avy aty Afrika. Tonga ny ankohoka teo anatrehan'ny papa izy ireo nandritra izany mba handray ny satroka manokana manamarika ny maha-kardinaly azy ireo. Namarana ny fitaom-pivavahana tonga nitsidika ny kardinaly Désiré Tsarahazana tao amin'ny efitra Paul 4 tao Vatikana ny filoha Eradonal Mampianina mivady narary sosy fahombiazana ho azy ireo amin'ny asa sy andraikitra izay sahaniny. No amafisy ny filoha nandritra izany ny fifandraisana misy eo amin'ny fiangonana katolika sy ny vahoaka malagasy ary manantena ny tenany amin'ny fiaraha-miasa eo amin'ny fiangonana sy ny fanjakana mba ho soa ho an'ny firenena. Ary ny vaovao mafaliny ihany koa no entsika misento ao anatin'ny dokam-barotra iverinetsika afaka fotoana fohy. Sotranao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao ary anoho ny fotoana isika nitokona tetsy anoloan'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ireo mpampianatra izay mitaky ny efa iry fitakiny izay efa nataon'izy ireo hatrizay.
taorin'izay dia nisy ny valandresaka izay nataon'ireo sendika ny mpampianatra ireo tetsy ministerany fanabeazam-pirenena etsy Anosy hatrany tsapao izy ireo fefa misy ny ezaka ataon'ny ministera amin'ny famahana ny fangatana tsy aro tanteraka ao anatin'ny fotoana fohy ireo fangatana rehetra saingy rehefa misy kosa ny finiavana sy ny fandraiketana antsoratra na ny volonté écrite avy amin'ny fanjakana dia efa zava-dehibe izany ho ihany ireo mpampianatra fantatrary fa isy ny fionana eo amin'ireo sendikany mpampianatra sy ny praiminisitra Ntsay Christian amin'ny alatsinainy izao aorin'izay fionan'izay no ahafantarana ny ako ny fangatana ireo sendikany mpampianatra ireo hatreto noho izany dia mbola tsy nisy aloha ny fanambarana ny amin'ny mety hoe iverina ampianatra ireo mpampianatra na mbola tsy ampianatra ihany koa fa ho fanohizana izay ihany koa dia nisy ny fanambarana izay navoaky ny avy eo amin'ny sampany filan-kevitra moa zany filan-kevim-pirenena izay misahana ny fiarovana ny zon'olombelona noho izany dia nambaran'izy ireo tao anatin'izany fa raha ny lalàny atao firenena malagasy dia manana ny zo hianatra ny ankizy rehetra izay tafiditra ao anatin'ny 17 izany amin'izao nefa tao anatin'ny herinandro maromaro zay dia maro amin'ireo fianaram-panjakana na ny EPP CEG na lycée izany eto Andrenivohitra sy manerana Nosy no nikatona vokatra izay fitokonana izay mandritra izay nefa ny mpianatra ny amin'ny sekoly tsy miankina manohy ny fampianarany hatrany voaja ny zo misitraka fampianarana ho an'ireo ankizy ireo arak'izany marina fa fampianarana izay sahan'ireo mpampianatra avy amin'ny fianaram-panjakana ihany matetika izany stranga izany ireo mpampianatra mpiasa-panjakana no misitraka karamambony vokatry ny asa mafy atao noho ny fanambarana hatrany izay zony tanteraka ny tsara marina nefa ao anatin'ny fotoana ny fitokonana tahaka izao mitaky fanodrotan-karama izy ireo kanefa tsy manao ny asa ampandraiketina azy akory ho hatrany ny fanambarana avy amin'ny CNIDH ny lalàna feny fitokonana dia mazava tsara ao anatin'ny lalam-panorenana fa tokony tsy hanohitohina ny asa-panjakana zany na ny fampandehanan-draharaha eo amin'ny firenena ka raha tokony ireo mpampianatra tsy tokony hakasika ny zon'ny ankizy amin'ny fampianarana izany tsy azo ekena ny fanomezana saina ratsy ataon'ireo mpitondra ao anaty atoko politika na ny sendika ho an'ireo mpampianatra mpiasa-panjakana ka mahatonga ny fanitsakitsahana ny zon'ny olombelona amin'ny zaza malagasy ny zon'ny hianatra sy ny zony hanana fahafahana mitovy iny vavahiny ihany koa no mitondra antsika amin'ny trangam-piarahamonina satria dia mpitsabo iray eto Andrenivohitra ny olona sibatry ny halatra tao amin'ny toeram-piasany manaraka marary ihany no fantatra fa nanao izay asa ratsy izay raha ny fitantarany ity mpitsabo ity very tamin'izany kosa ny finday izay mitentina hatrany amin'ny rotapitrisa ariary ho arantsika avy hatrany andinjiny mikasika izany marary miisa roa mila vonjyaina aingana no noraisiny ity mpitsabo ity ny folakandro ny omaly alakamisy 7 jona tamin'ny 2 ora no niditra ilay marary voalohany adiny 2 taoriana izay kosa no tonga ny marary faharoa izany hoe tamin'ny 4 ora tanoany rehefa lasa nefa ilay marary voalohany dia tsy karitra ilay mpitsabo fa tsy hita ny iray tamin'ireo findainy izay mitety-bidy rotapitrisa ariary rehefa nandehanandehanody izy dia lasa izy nandeha dia 2 minitra avao izy niverina avany dia namerina ty telefonina ty telefonina marque LG naverina azafady dokotera fa lasanay izy ny telefonina anao dia vao nametraka ny telefoninako ty teto dia nijery ny telefoninako izay anakenina dia nijereko tsy hita ilay telefoninako anankiray ty koka n'ity sisa zany napetrany teo dia teo anatrehan'izay nefa tsy nisy akoatran'izy rovavy no mipetraka teto amin'ny toerana tato amin'ny kabinet fandraisako marary dokotera mamonjy ny ain'ny olona avanareo ve dia angalarinareo ny haiko tamin'ny alalan'ny antsoatariby ireo olona fa lasan'izy ireo ny findain'ilay mpitsabo ary nampanantena ny amerina izany izy ireo saingy tsy tonga mihitsy any ka tapa-kevitra ity mpitsabo ity fa metraka fitarainana ny amin'ny manam-pahefana andramo maraina moa zay dia voatery nandeha nanao ny arrestation hita teny manjakaray ilay olona tratra tao an-tranony zareo dia noentina ao amin'ny commissariat ao amin'ny premier arrondissement zay sorako be dehibe tona ny polisy pirenena malagasy zay tsy ny salasala nanao ny asany araka ny nambarany dia efa fanondrono izao ity mpitsabo ity no niarany alatra finday tahaka izao tato amin'ny toeram-piasany jeriny maresaka avy any ivelany isika
atao reny fiaonany fiaonany tamin'ny filohan'ny Korea Avaratra dia iaona amin'ny filoha Rosiana Vladimir Poutine ihany koa i Donald Trump filoha Amerikana amin'ny 16 Jolay ho avy izao any Helsinki no anatanterana izany raha ny fampitam-baovao avy ao amin'ny Kremlin hatramin'ny nandresan'ny filoha Amerikana fahefana dia ity no fiaonana voalohany ho an'ny Rosia sy États-Unis efa nisy ny fotoanan'ny fankahitan'ny rotonta taolon'izao saingy nandritra ny fivoriana tampony arahana firenena maromaro hatrany no nisy eo n'izany fiaonana izany. Tanjona anatin'ny fiaona voalohany filoha Amerikana sy ny filoha Rosiana ny fampitoniana ny zava-misy amin'ny fifandraisan'ny firenena rotonta, fifandraisan'izay azo lazaina fanarefo hatramin'ny sy ny ady mangatsiaka, ny ady ao Syria, ny krizy ao Ukraine, eo ihany koa ny fanenjehana ny Rosia ho nitsabaka tamin'ny fifidianana filoham-pirenena tao États-Unis farany teo. Tsy azo lavina fa tsy dia tonga lafatra ny fifandraisana nisy teo amin'ny Rosia sy ny Amerikana. Efa teny koa ombiany ary averiko hatrany fa vokatry ny politika anatiny ao États-Unis izany. Saingy mahavelombolo amin'ny fanaovana ezaka voalohany anantonana ny États-Unis mba hamerenana indray ny fifandraisan'ny rotonta izao zava-misy izao. Izay no faneho-kevitry Vladimir Poutine nandritra ny fandraisan'ny mpanolo-tsaina avy amin'ny Maison Blanche momba ny fandriam-pahalemana tao Moscou. Aorian'izay fiaonana izay dia andrasana ny famoahana fanambarana iraisana ho ataon'ny Rosia sy États-Unis mikasika ny dingana manaraka ny fifandraisana ara-diplomatika ho an'ny Washington sy Moscou hoy Kremlin. Hatreto aloha dia nionina fotsiny tamin'ireo fiaonana iraisampirenena ny fiaonana nisy teo amin'ny Donald Trump sy Vladimir Poutine. Fanitrangana fitifirana kosa tao Maryland tsy lavitra ny Washington any États-Unis olona dimy no fantatra fa namony ainy vokatra izay toerana famokarana gazety antsoratra ao Annapolis City nitrangany loza ity ary tao anatin'ny efitrano fivorian'ireo mpanao gazety no niditra ilay lehilahy tompona andraikitra tao anatin'izay fitifirana izay. Alakamisy tany an-toerana no nitranga ny fitifirana lasibatra nandritra izany ireo mpiasa tao amin'ilay orinasa fanaovan-gazety nandritra ny fotoana nahatongavan'ilay lehilahy iray nitondra basy. Olona efatra no fantatra fa maty tsy tradrano ary maro ihany koa ireo naharatra. Vehivavy iray hafa no maty ihany koa ravantany vao tonga tany amin'ny hôpitaly. Tao anaty efitrano fivorian'ireo mpanao gazety ny Capital Gazette no nisehony famonoana. Ireo mpanao gazety mihitsy no nokendrena tamin'izany hoy ny polisy ao Maryland. Efa voasambotra izy ireo ilay lehilahy nahavandoza ka taoriany fanadihadiana sy ny fikarohana natao no nahalalana fananana olana tamin'ity gazety ity ilay mpitifitra. Enina taona lasa izay no notorian'ity farany teny amin'ny fitsarana ny Capital Gazette satria nambarany fa nanalabaraka azy ho tafiditra tanatina raharaha fanolanana. Tsy nahazo rary ny teny amin'ny fitsarana ity lehilahy ity ka izao heverina ho nanao valifaty tamin'ireo mpanao gazety izao. Nambaran'ireo polisy ihany koa fa ninina nataon'ny fitifirana satria efa tsara homana i Jarod Ramos tamin'ny alalan'ireo fitaovana nampiasainy anaovana ny valifatiny. Ihany koa no entsika mivady eo anatin'ny tapany faharoa ary ireto ny zanam-pandaharana izay ao rahantsika amin'izany. Lehilahy norveziana iray mampiasa ny vovona vanja fampiasa basina ihany koa afikasika no entiny hanaovana sary. Misy fotoana ihany koa izy mampiasa vovotsira ary dia ao anatin'ny insolita no anarahana ny andindiny izay. Santony anisan'ny oaranao anatin'ny zanam-pandaharana ao amin'ny tapany faharoa ireo rehetra ireo mbola ho avy ihany koa tsara fara hiaraka notra amin'ny Jery Edouard izay tapany faharoa izay dokam-barotra vitsy no isentona ary dia miverina eto isika rehefa avy eo ny tena kosa mametraka ny veloma mandra-piona aminao fijery indray.